Ankoatran'ny lavanilina izay maha kapitaly mondiala nantala, isan'ireo nitanan'ny loholaharana tamin'ny famokarana jirofo ihany koa ity distrika ity raha teo amin'ny sehatra nasionaly. Ny ena nefa famokarana jirofo nanomboka ny taona 2000 izay nakivy ireo mpamboly. Tsy aivana nandravarava tany amin'ny tapany avaratry ny nosy ny rivodoza UDA tamin'izany fotoana izany ary potika tsy nisy nyraisina ny volo jirofo ka nakivy ireo mpamboly. Tadiorina manomboka miverina indray ny lazan'ny jirofo any an-toerana fa indrindra nanomboka tamin'ny fotoana nisiny olana teo amin'ny sehapierina lavanila. Efa manomboka mamokotra zany, efa manomboka mamboly mihitsy zany ny vahoaka any. Efa maromaro ny tany nandehanako amin'ny tany misy jirofo izay ho any misy vokatra jirofo dia tena mbola milamindamina zany ny fiainam-bahoaka zany raha jerena satria ny vidim-bokotra amin'ny jirofo zany mbola somary mbola tsara. Manontany ny vahoaka zany aloha mba mamboly jirofo koa, mamboly kafe amin'izay fotoana izay zany mba misy sahirany kely aminaraiky igny mbola milamindamina foana zany. Manontany ny ministeran'ny agriculture koa zany hagnampy amin'ny masomboly amin'ny resaka jirofo satria io zegny isan'ny fagnampiagnan'ny vahoaka zegny. Manodidina ny 2000 sy 2000 ariary hatramin'ny 8000 sy 2000 ariary amin'izao fotoana ny kilaon'ny jirofo any amin'ny faritra Sava miankina amin'ny kalitaony.